Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ny teny manampaindrena anankiray manao hoe: raha hitanao izy ny namanao sy ny fahavalonao tsara resaka, tsara korana any ambadimbadika any, de fantaro manomboka androany fa samy fahavalonao izy roa. Fa ny mampiavaka azy kosa, ny iray fahavalonao mibaribary, fa ny iray kosa fahavalonao miafina ary mialokaloka eo ambanin'ilay teny hoe finamanana. Ary mbola niteny izy manao hoe ilay fahavalonao mibaribary mbola tsara kokoa mihoatra n'ilay fahavalo mody namana na mialokaloka eo ambanin'ny finamanana. Satria ny fahavalonao mibaribary dia efa nolazainy taminao fa tsy mitia anao izy, efa nolazainy taminao fa tsy namana ianao, efa nolazainy taminao fa vonona ny hamotiky ny fiainanao izy, ka ahafahanao mitandrina manoloana azy. Fa ilay mialokaloka eo ambanin'ny finamanana kosa dia mpiatsara velatsia izy amin'izay fotoana izay. Ka mialokaloka eo ambaninao izy, maka ny renseignement mombanao, maka ny information mombanao, maka ny paikady rehetra izay nomaninao, rehefa avy eo entiny mamingana anao sy mandavo anao izany rehetrarehetra izany. Ka izy no ratsy mihoatra n'ilay mibaribary. Ankehitriny, amin'ny fotoana izay resantsika zao, amin'ny fotoana izay iainantsika zao, io lay faharoa io no tena maro sy betsaka amin'ny finamanana na eo amin'ny mpinamana ankehitriny. Mody minamana izy satria te hahazo tombotsoa any aminao, rehefa azo ny tombotsoa finganiny ianao. Mody minamana izy satria te hahazo information any aminao, rehefa avy eo finganiny ianao. Mody minamana izy mba ahafahany mahazo mamy sy ny zavatsoa any aminao, rehefa azon'izany mivadika fahavalo ary tsy menatra akory izy amin'izay fotoana izay. Noho izany, ny olombelona miaina eto ambony tany dia mila mitandrina, mila mailo lalandava fa sao dia tratrany ireo namana mpiatsara velatsia. Ary ny fiatsaram-belatsia anisan'ny toetra ratsy indrindra, izany nahatonga any mpino Islam mampitandrina mafy ireo mpino mpivavaka ao aminy mba tsy hanana toetran'ireo mpiatsara velatsia na ihany koa hiara-dalana amin'ireo mpiatsara velatsia. Izay no fampatsiahivantsika tamin'ity androany ity. Abonneo, partageo ary atao j'aime fa mbola maro ny fampatsiahivana hoentintsika eto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.